amin'ny fifaliana lehibe indray a lasany vavimalala amin'ny fifaliana lehibe indray a no ianana amintsika tsirairay avy a amin'ity an'ity andro lahady mahafinaritra dia manonona fiadanan'ny tompo a ho amintsika rehetrarehetra izay any tokantrano any amin'izao fotoana izao a maneran-tany moa izao fandarana izay renesika izay miainga avy eto amin'ny eto Frantsa eto amin'ny Aki radio dia manentana anao a ieno anaraka indray a ny ten'Andriamanitra izay horenesika mivantana amin'ity androany ity mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia hivavaka isika ho an'izany ten'Andriamanitra izany. Jesosy misaotra anao satria noho ny fahasoavanao dia tapavory eto izay androany. Tapavory indray iaino ny hafatrao, tapavory indray a iaino ny teninao Andriamanitra. Andray hery avy amin'ny alalan'ny teninao satria ny teninao dia tsy henonao fotsiny fa andraisana hery. Ka dia mitenenao amin'ny alalan'izao mpanomponao zao. Mpanompo izay tsy manam-pahalalana tsy tompotompo ary mety votsy baba ihany. Fa nefa kisamatoko fanainao masina no hiteny androany. Fanainao masina no hiasa tao anatiko amin'ity androany ity. Ka raha dia zako aza dia ompiainy mpakatoa takan'ny olona rehetra izay mihaino ihany koa io ompiainy mpakatoa. Aloka ny fon'ny olona tsirairay avy dia rakofana amin'izany ranao zany Jesosy mba hahatonga ny fon'ny olona ho tanolona ka niriny ny teninao amin'ity androany ity. Ary ny vory rehetra izay afafy dia tsisy azo ny devolon-tsaingoana androany. Fa le volona mpitsaingo ka ny vona afafy dia afatotra amin'ny ranony Jesosy. Tsy afaka nelongelina, tsy afaka hitsaingo ka na dia fehezan-teny ray aza amin'izany teny izay hotoriany izany androany. Ary dia androany Jesosy ny voa izay afafy, ny teninao izay afafy dia hamoa be dia be eo am-pon'ny olona indray amin'ity androany ity. Misaotra Jesosy amen. Ny teny izay hojerentsika androany fampahelezantsika dia ao amin'ny bokin'ny Mika. Ao amin'ny bokin'ny Mika toko fa efatra ka ny andininy fahafolo hatramin'ny fa telo ambin'ny folo. Bokin'ny Mika toko fa efatra andininy fahafolo hatramin'ny fa efatra ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ry zina zanakavavy, marary ka maneza toy ny vehivavy raha miteraka. Fa ankehitriny dia hivoaka avy any an-tanàna ianao ka hipetraka any an-tsaha ary dia ho tonga hatrany Babilôna aza. Any no hamonjena anao. Eny, any no hanavotany Jehovah anao ho afaka amin'ny tanany fahavalonao. Ary ankehitriny dia tafangona mena anao firenena rehetra izay manao hoe aoka lamba rako ziona. Ary aoka ho masontsika ho faly mijery azy. Ka ny tsy fantatry ireny ny hevitry Jehovah na azo ny fisainany. Fefa nanangona azy toy ny amboara eo am-pamolona izy. Mitsangana ka miveleza ry ziona zanakavavy. Fa mitandroka ao atao vy ary mikitronao atao varahana. Ka hanolotory firenena maro ianao dia atolotrao eo ho an'i Jehovah ny hareny ary ny tompony tany rehetra ny fananany. Koa mivory ho andihany ianao ry zanakavavy ny andihany. Manao fahirano antsika izy. Mamely tsorakazo ny takolaky ny mpitsarany Israely izy. Alleluia. Amen. Androany zany ifampaherintsika izy amory ziona zanakavavy eto androany ianao za isika rehetra zay matsapa hoe zanak'Andriamanitra, tsika rehetra zay matsapa hoe olona efa mivavaka ary na koa tsika rehetra zay mbola tsy mivavaka fa te anatiny n'Andriamanitra te ho tonga ho mpivavaka. Inona moa mahatonga ny olona ho tonga hivavaka? Satria ny olona dia matsapa hoe ohatra ny misy zavatra ilaina ao amin'ny fiainana, ohatra ny tsy ampy ny fiainana, ohatra ny tsy ampy intsony ny herin'ny tena andehanao hamaha-olana, tsy ampy intsony ny herin'ny fianakaviana andeha hanampy antsika, tsy ampy intsony ny herin-tsaintsika hiatrehana an'izao olana rehetrarehetra zao. Ary ny an'ny herin'ny olona dia zao mitodika amin'Andriamanitra. Androany zany te hiantso manokana zay rehetra tapidala-kaleha, zay rehetra niodikodina, nitady vahaolana, nitady famonjena tetsy sy teroa nefa tsy nahitan'izany. Fa misy famonjena mora akaiky kely atolotra anao androany. Misy anarana tena atolotra anao androany, anarana mavontsy dia anaran'i Jesosy Kristy. Tilikambo mahery zay rehetra tonga eo aminy dia voavonjy avokoa. Nizaniza zany androany tsy manan-kale izy. Manana trano ihany ianao fa tsy mahita ny tany aleha ianao, tsy mahita lalakivoany ianao anatin'izao zavatra zay mahazo anao zao dia torohevitra aza mitady lavitra ianao fa misy mpamonjy mora azo amin'ny andro fahoriana dia Jesosy Kristy. Ry ziona zanakavavy, marary ka maneza. Sika rehetrarehetra ny antefany zany. Misy fotoana tokoa tena mandalo tena fiaretantsika, mandalo olana, mandalo problème, mandalo fotoan-tsarotra. Tahaka ny zanak'Israely zay nandritra ny fotoana maro. Misy fotoana ny zanak'Israely mandalo fotoan-tsarotra. Misy fotoana ny zanak'Israely anarin'Andriamanitra. Misy fotoana ny zanak'Israely lavitra an'Andriamanitra dia ataon'Andriamanitra mahatsiaro azy.
lavitra an'andriamanitra de lavitra ny fahasoavana de lavitra ny fitiavan'andriamanitra de lavitra ny famonjen'andriamanitra de iverina matsiaro an'andriamanitra ary teto de nisy fotoana ny zanak'Israely afa-boninahitra nisy fotoana ny zanak'Israely niala tamin'ny voninahitra ary ato ny tsoramary de zao ao amin'ny Mika 4 manao hoe niapodiny Jehova ny voninahitra Ziona rehefa avy nampahoriana izy. Ny Ziona raha lasa napavamalala, ny zanak'Andriamanitra raha lasa napavamalala, na de malala n'Andriamanitra azy, na de tian'Andriamanitra azy, de misy fotoana afa-boninahitra. Inona mahatonga azy afa-boninahitra? Satria niala tamin'Andriamanitra, satria nangatsika tamin'Andriamanitra ny fony, satria nandeha nitady Andriamanitra hafa. Fa ny zavatra mahafinaritra amin'Andriamanitra de zao na de mahafoy azy ary Ziona zanakavavy izy tsy mahafoy azy. Ny olombelona de mora manadino an'Andriamanitra, ny olombelona de mora miala amin'Andriamanitra raha lasa napavamalala. Fa Andriamanitra tsy mety miala mihitsy, ary Andriamanitra foana manao dingana iverenan'ny olona aminazy. Zao foana ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy mbola miteny mihitsy za tsy iverina aminareo zany tsony na inona ataonareo. Na de misy fotoana azy Andriamanitra miteny manao hoe tsy misy fanatitra tsony afaka ny elokareo. Taorian'izany lera lasa napavamalala taty arina mbola nanome an Jesosy indray ary izy ny ambony indrindra amin'ny fanatitra. Etiky tenenananao zany Andriamanitra de manana fitiavana tsy takatry ny saina, tsisy ifandraisany amin'izao fitiavantsika zao. Fa ny fitiavantsika mora lefy, ny fitiavantsika miovaova, fa fitiavan'Andriamanitra tsy miova. Ny fitiavantsika mety misy fetra hoe atreto ihany. Ny mpivady manana fetra hoe manao voandy lambana koa nisarahana, faty nisarahana. Fa Andriamanitra namaty azy ianao tsy saraka aminao izy fa mbola meanao fiainana, mbola hiaraka aminao mandrakizay. Zany ny fitiavan'Andriamanitra lalina de lalina, lavitra de lavitra. Halleloia. Androany zany te antso manokana antsika rehetrarehetra. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe ry Ziona zanakavavy marary ka maleza. Toy ny vehivavy raha miteraka, eny tokoa raha lasa napavamalala. Misy olona amin'izao fotoana zao miandry, tahaka ny miandry zaza miteraka de mietsy zaza, miandry valim-bavaka, miandry vahaolana, ohatrany efa ela ianao ny etsoinao an'Andriamanitra. Ohatrany efa nanomboka ny vavaka ianao tao anatin'io problème io, fa nanomboka ny vavaka ianao tao anatin'io olana io. Fa ny tena marina ohatrany ny mafy aminao zany miandry valim-bavaka zany, mafy amintsika miandry valim-bavaka. Tsy mora ny miandry valim-bavaka raha lasa napavamalala. Tsy mora ny miandry valim-bavaka. Ary miandry valim-bavaka tsy vetivety, tsy mbotery vetivety. Indraindray tena tahaka an'ireny miandry zaza reny mihitsy, mietsy zaza ianao de marary, miodikodina, aiza ihany tompo, aiza ihany le valim-bavaka. Efa me manakaiky ny fahavara, efa manakaiky ny fahavam-baraka. Za te teny aminao androany, teny aminao ten'Andriamanitra androany. Oh, Ziona zanakavavy, marary, fa manena, mieza, mifikira, mandrosofoana. Marary io, tsy laviny zany. Tsika nge rehefa matoa Andriamanitra miteny hoe apody ny voninahitra Ziona rehefa avy napahoriana izy. Ny fialantsika amin'Andriamanitra de ahatongavany fahoriana fotsiny amintsika tsotro zao. Voamaly any nampahery olona, misy olana ny fiainantsika de zao. Ny fiainantsika io de tahaka ny tanàna anankiray, tahaka ny tanàna antsika zany ohatry hoe Jerosalema. De manodidina ny tanàna io misy manda, misy fefy manodidina. Ka raha mitsangana tsara ny fefy de tsisy inona, afaky tsisy fahavalo afaky niditra amin'ny fiainantsika zany. Zany na tonga andry Nehemia natsangan'Andriamanitra mba hanangana indray ny manda efa rava. Tsy hanangana ny tempoly fa hanangana ny manda zay mifehy tempoly. Zava-dehibe ny manda raha lasa napavamalala. Satria amin'ny alalan'io manda io rehefa mitsangana no tsy ahafahan'ny fahavalo miditra eo aminao. Inona moa ny soa azony olona raha vokatra be ao an-tanàna? Vokatra be, vokatra ao an-tanàna, feno harena be dia be. De mieritreritra ve zany olo zany hoe manan-karena? Nefa ny manda tsisy, ny manda rava, de viditra fotsiny ny fahavalo, de mandroba ny harenao, de mandroba ny fahavokaranao. Fa mialohan'ny idiran'ny fitahina, mialohan'ny idiran'ny fahavokarana, de tsara raha ataonao tsara aloha ny manda. Ary eto de nisy zavatra rava teto. Amin'ny fotoana anankiray manomboka mipodika ny fiainan'ny olona. De tsy voatery Andriamanitra, tsy Andriamanitra ny tena napodika ny fiainan'ny olona. Fa le fahavalo tsy maintsy miditra rehefa tsy misy fiarovana eo. Misy fotoantsika mametsiny an'Andriamanitra foana hoe fa maninona ny fiainako ny ohatr'izao, za ve de lasa ohatr'izao, ohatr'izay apodika zany fiainako zany nefa samy bavaka. De voalaza ny tenin'Andriamanitra nge zany manao hoe noho ny alehan'ny olona ny mahasolafaka ny diany de amin'Andriamanitra ny sositra ny fony.
zany hoe tsika rehetrarehetrareto zany rehefa matoa misy zavatra tsy mety mitsango amin'ny fiainatsika dia noho itsika ihany zay solafaka ny nalehantsika nisy tsy nety ny nataontsika nisy tsy ifandraisantsika tsy nety tamin'Andriamanitra ary zany mahatonga atsika miteny manao hoe tazomy foana ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainatsika andao tazoma foana ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainatsika andaotsika hivavaka foana andaotsika hirehitra foana fa ny vilany mamay tsy petahan-dalitra fa tsy maintsy ny vilany mangatsika ny petahan'izao karazana fanelingerenana nataon'ny devoly zao za ty teny aminao androany misy olona am'izao fotoana zao mety voadidina ady fa za tena teteny aminao raha lasana bavamalala miady manodidina anao tsy milaza kory hoe miala aminao Andriamanitra fa androany amboary reny fifandraisanao amin'Andriamanitra tsangano reny mando ty voary ianao mifahavalo de iaina ianao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra fa raha sendrasendra nefa misy mony rano tsy azo ranoraraka tsy azo rofony ka raha tonga teo aminao zany zavatra zany tafala tamin'Andriamanitra ianao androany teteny aminao raha tafaverina am'izao anao aza miala tsony fa raha efa tafiala moa ianao tsika tsy hifandatsy eto sanatria zanak'Israely ary tratran'izany zany kory tsy miteny hoe ndana miala amin'Andriamanitra foana ianao fa zany kosa nefa tsy ataontsika hanamelo tena ka tsy androsotsika satria ny devoly de miandry atsika mihitsy hanamelo tena ry teny manao hoe devoly ke miteny amintsika samby ianao tsy tafaverina amin'Andriamanitra zany hoe ataon'Andriamanitra inona koa ianao io ianao ngefa niverin-dalana ianao ngefa jerety ny zavatra nataonao de mahatonga ny olona n'inony zany mahatonga ny olona anao tahaka ny Jodasy nge lasana bavamalala raha nandray fanapa-kevitra tahaka ny Petera nge Jodasy raha lasana bavamalala hoe andeha hibebaka andranomaso za teteny aminao fa tena minao fa voavela heloka Jodasy zay moa nefa voasoratra fa ny devoly tena defa fisaina atao amin'ny Jodasy nandana mamony tena fa jerety zavatra nataonao Jesosy ve de natolotrao tsisy fa mirapotsona aminao jereny nefa raha ny olo-marina no ianao de nenjehan'ny eritreriny de tsy tatiny intsony de namony teny izy ka androany raha tafavoaka tamin'ny sahan'Andriamanitra ianao nitafavoaka tao amin'ny saha Edeny ianao tafavoaka tao amin'ny valan'Andriamanitra ianao de tsotra ny teniko aminao androany ataontsika hiverina fa Andriamanitra azo atao ny miverina amin'Andriamanitra miverena amiko de hiverina aminareo koa ozy ny tenin'Andriamanitra azo atao tsara ny miverina amin'Andriamanitra azo atao tsara ny mikolokolo ndray fifandraisana mahafinaritra amin'Andriamanitra azo atao ndray ny miverina mirehatra amin'ny fanompona an'Andriamanitra Halleluja androany zany ampahery atsika androany ry ziona zanakavavy mararika maneza misy ezaka mila ataotsika ao misy ezaka mila tao amintsika ao ary zany mahatonga na miteny manafatra ny olona foana hoe rehefa ao amin'Andriamanitra ianao aza misangisangy mitoera ao anaty valan'ondry ao fa aza ataonao zay voanao fa tsy mora ny miverina amin'Andriamanitra miala amin'Andriamanitra de mora satria Andriamanitra de manome atsika safidy malalaka te hivavaka ianao mivava ao tsy te hivavaka ianao aza mivavaka safidinao manokana io fa zao mora ny miala amin'Andriamanitra fa sarotra ny miverinao androany teteny aminao hoe raha sendra tafiala ianao Andriamanitra manana programany amin'ny soramanitra manao hoe ny apodiny Jehovah ny voninahitra ziona rehefa avy napahony zany hoe Andriamanitra manana tanjona ao kaloha fantatrao mampaherezako anao androany fa Andriamanitra manana tanjona mazava Andriamanitra de ny apodina reny voninahitra ao de niverenanao ndray rehefa avy napahoriny ianao de anasoanao ndray Andriamanitra de hitanao ndray Andriamanitra de ampahiranao ndray Andriamanitra de amerinanao amin'ny toeranao ndray Andriamanitra fa ny fiverenanao eo de misy alony zavatra tsy maintsy ezaka ianao tsy maintsy mety maharary io fa tahaka ny vehivavy raha miteraka ozy ny tenin'Andriamanitra fa ankehitriny de hivoaka avy any an-tanàna ianao ka hipetraka any an-tsaha ho tonga hatrany a Babilôna aza zany hoe eto ngera lasana bavamalala za teteny aminao fa mifianana amin'Andriamanitra ngera lasana bavamalala mitohy tsy mitohy mety tsara tsony ny fiainanao ny fotoana ilanao amin'Andriamanitra fa miratsy milasa lavitra ary mino fa am'izao fotoana zao misy olona eto averin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tontolo teny de misaona an'Andriamanitra ianao fa tonga ara-potoana ndray fampatsivana anao atao hiverinitsika fa raha mandinika ianao raha mahita olona mpivavaka be ianao fa arakaraka ny nampivavy misy olona nge mandroso tsy membotra de tsy hitanao hoe membotra na mandroso fa eo ihany mivavabavaka eo manotanota eo mangatsitsika mafanafana kely eo reny zany tsy reny resantsika androany fa rehefa nandroso ianao de aza miverina itsony rehefa niala tao a Sodoma sy Gomora Lota sy ny fianakaviany tenen'Andriamanitra aza mitodika itsony fa mitodika ny vadiny Lota tsy azotsika tao tsony rehefa tena tsika nandray an'izany lalana hoe andeha hivavaka be zany de aza miverin-dalana ianao fa sarotra ny miverinao fa nefa kosa misy fotoantsika raha lasana bavamalala
ohatrany hoe anaty olantsika am'izao fotoana zao nisy olona nyresaka tamiko ray andro za ho miresaka amin'olona maro de maro de zao nytenyle olona hoe ranadarato a tena voadidina olana am'izao fotoana zao tsisy zavatra mandeha eo amin'ny fiainako na de ray iaza zao nyteniko azy misy soran'Andriamanitra ianao raha tsy misy zavatra mandeha ny fiainanao aloha am'izao fotoana zao satria io ny afaka atsapanao fa tsika ngera lasana mpamalala voafitaka raha manao ny tsy mety tsika mbola mety any ny ataotsika za nge teteny aminao fa vomafy ianao raha hoe ary mila mieritreritra ianao hoe zanak'Andriamanitra sa zaza sarin'Andriamanitra raha manao zavatra tsy mety ianao tsisy zavatra mitranga amin'ny fiainanao hoe mangatsika ara-panaty sy mivavaka mandrisy ny herinandro ray volana ianao nefa to mety any ny fiainanao fa vomafy ianao a vomafy ianao fa raha misy zavatra hitanao mihitsy hoe bloqué eo amin'ny fiainako ohatrany tsy tety eo amin'ny fiainao jereo vinona ny anton'izay ianao ihany ke tsy maintsy hoapatsaivo fanamasina ke mampifantatra an'izay nataonao sy naleanao de tsy maintsy ianao ihany miteny hoe nanomboka tamin'izary ohatrany nangatsitsika ara-panahy iny nanomboka tamin'izary ohatrany tsy nivavaka iny de misoran'Andriamanitra ianao tsisy mandevy ny fiainanao am'izao fotoana zao ka zina zanaka vavy hoe tena tenenina mihitsy fa ny ratsy nge ny fiainany ivoaka avy any an-tanàna ianao voaka avy eo an-tanàna aloha voaroka eo an-tanàna de andeha ho any an-tsaha no tonga hatrany Babilôna aza misy olona ngera lasana mpamalala tena tonga hatrany amponja mihitsy any izy ny antsoan'Andriamanitra any izy maverin'Andriamanitra ny voninahiny zany efa tsy mirary ianao hoe ray amintsika eto zany fa za teteny aminao hoe mety raiso tena efa Babilôna io zavatra iainanao io misy olona ngera lasana mpamalala tena mieritreritra mihitsy ny manao zavatra tsy mety efa hita zao hoe tsy mety ny fiainana fa mbola mampio ny tena ihany hoe zao ny fiainana tsy maintsy lalovan'ny olona zao manaiky fa lalovan'ny olona ny fiainana sarotra fa za tsy afaky ny anaiky hoe olona mpivavaka de miaina anaty fiainana sarotra 5 taona fa mila mieritreritra zany olona zany so de efa any Babilôna mihitsy io fiainanao io so de efa tena any am'le tena lasa lavitra mihitsy ianao io fa za teteny aminao androany raha androany ianao na iza toerana misy anao na mbola lasalasa kely ny fiainanao ohatrany potipotika kely ohatrany lasalasa lavitra kely la tena efa any am'le tena ohatrany hoe latsaka ny akady mihitsy any Babilôna lavitra ny firenena fa za teteny aminao androany fa raha androany ianao miantso an'Andriamanitra any ny amonjen'Andriamanitra anao Andriamanitra afaka tonga hatrany Babilôna ny tanany tsy foi fa mahavonjy sy ny tenin'Andriamanitra lava nge ny tanan'Andriamanitra raha lasana bavimalala tsy eo Israely any ianao ny afaka hovonjeny zany hoe tsy ny olona ho am-piangona anaty hivitra rindrina efatra ihany ny afaka hovonjen'Andriamanitra androany fa na de lasa lavitra be azy zany olona izany ka zany olona zany manaiky androany anezaka hiverina amin'Andriamanitra Andriamanitra tsy hoe mamerina anao fotsiny de mibatana ohatr'izao fa avy any anatinao any hiverina venao maniry te hiverina venao fa na androany na iza toerana misy anao na lalina mangitsokitroka tahaka ny ahoana na olana famatopatotra tahaka ny ahoana misy ao fiainanao ty androany ity raha manaiky fotsiny ianao androany hiverina malarika maneza inona moa dikan'izany manao ezaka tsy hoe matory ohatr'izao ianao hoe hiverina aminao Andriamanitra areo vina aho mitafaverina aminao fa mararika maneza mandehana ianao mivavaka mandehana tetavy ny Andriamanitra Iana mamany Samuel momby izy io rehefa momby izy de ny olona ny sakafo ny olona nanao fety ny olona ny lamina tsara ny fiainany fa Iana raha lasana bavimalala tsy ny lamina ny fiainany tena mafy loatra tao aminy zany tsy nentina nanjanaka zany tena mafy taminy le tsy nentina nanjanaka ary raha vakitsika zany Samuel toko voalohany zany vovakiko aminao vetivety nisy lehilahy anankiray atao Elikana de nanambady maro izy io nambady anankitelo izy io de zao Iana ny anankiray tia ny Iana fa ny problème ny Iana tsy nananjanaka de esesony ravivaviny foana izy de marary ny fody de milaza tenin'Andriamanitra fa efa nampionina azy mihitsy ny vady ny Elikana nanao hoe fa ataminao tsony nefa za ve tsy efa ampy anao mova tsy mahasolo zanaka folo va za tsy tsara no zanaka folo va tsy zanaka tsy efa manana vady izy fa mila zanaka izy fa zanaka ny tediaviny zany maty tery azy
de zao ny zavatra nitranga misy fotoana ny olona misakafo ny sotro ny fandry tao asilo fa ianona tsy nandaiky fa lasa izy nandeha nitsangana anatrany amin'ny tempoly zany angely hoe mararika mane zay inany ataony any amin'ny tempoly nitady an'Andriamanitra nandeha nivavaka tamin'Andriamanitra ny olona mifaly ka ny olona milamina amin'ny fiainana vomafy ianao raha efa tsy mety ny fiainanao fa mandeha miara mifaly amin'ny olona mety ny fiainanao olona tsy mandinika ny hoavinao ianao fa iana tena nijery ny hoaviny ny olona efa milamina ozy izy ny olona nga tsy mananjanaka olona nge afaka mifety fa jereo ny fiainanao akaiky manahoana ny fiainanao io milamina ve ny fiainanao fa ianona tsy nilamina ary efa tsy nilamina izy lasa izy nandeha nanezaka tao amin'ny tempoly mararika mane za ozy ny tenin'Andriamanitra de nitoloko tao izy misy fotoana nge iana zany raha lasana bamalala tena bedesiny mpanompon'Andriamanitra tao izy satria ohatry manao vavaka tsy mitovy amin'ny olona mamo ianao ozy izy le ozy izy elim-paminany mamo ianao io a tsy mamo ao ozy izy fa raha mba fantatrao tsy mahazo ahy fa ny mahazo anahy de mahatonga na lasa hivavaka tahaka ny olona mamo mihitsy efa tena mirediredy amin'ny zao fankataham-bavaka zao efa tena tsy mitsahatra loatra za io taraina amin'Andriamanitra de efa tena eritreretiny olona fa mamo fa mamoaka ny atompoko amin'ny Jehova ao izy manarika mane za ianao androandry marary ianao a ka mane za fa androandry ho an'ny olona zay miezaka naiza naiza toerana misy anao androandry napetraka any an-tsaha ianao na ndroana nivoaka ny tanàna ianao fa na de ho tonga hatrany Babilôna azy ianao Josefa raha lasana babimalala tonga tany an-tany lavitra nge toerana nisy an'izany Josefa zany raha lasana tany Egypte ary Josefa de tahaka izany ihany koa na de hivoaka ho any an-tanàna azy ianao zany na de nalefa tao anaty lavadrano teo an-tanàna azy ianao a tsy mbola nijanona teo fa mbola apetraka any an-tsaha mbola namidy ho andefa tao amin'ny tranon'ny Potifara fa na de ho tonga hatrany a Babilôna azy tonga hatrany anatin'ny fonja tena lalina indrindra condamné tsy any amin'le olona voarory io fa any amin'le olona tena efa voeloka efa olona tena namoahana didy Josefa fa mikatra tsy akatra fitsarana ntsony io efa mivoaka ny didy fa zao raha lasana babimalala any mihitsy na hatrany Babilôna azy any no amonjenanao izy ny tenin'Andriamanitra any no anavotany Jehova anao ho afaka mitana ny fahavalonao androany zany te ampahirentsika rehetrarehetra aho fa na inona tanana fahavalo mitazona anao io ary nataky ny ahoana nataky ny ahoana ny fahalaliny zany problème anao zany any ny amoan'Andriamanitra anao fa mararika mane za mivavah ianao miezah ianao mitady an'Andriamanitra miezah ianao miverina ho amin'Andriamanitra fa ho averin'Andriamanitra amin'ny loany io ozy tenin'Andriamanitra ankehitriny de tafangona mena anao ny firenena maro izay manao hoe anao ka ho alambaraka zio aoka ho faly mahita aoka ny masika ho faly mijery azy zany mihitsy ange ny fiainantsika ndraindray ny olona nge mijery atsika raha lasana babimalala ny olona mody manontany antsika inona ny vaovao nge ka ndraindray mijery ny fiainantsika mijery atsika hoe efa manomboka hitakita ny olona io fiainanao io ohatra manomboka tsy milamina efa manomboka tsy azonao finona tsony problème io hitany manodidina efa manomboka miariary fa olona mandalo ady ianao ndraindray mbola fenina nge mbola azo fenina ny ainan'izany zao mpanompon'Andriamanitra zao fotoana elaela mifaly ny olona de mba mifaly mitsiky ny olona de mba mitsiky de meme ny olona de mba mime de mamonjy fety ny olona de mamonjy fety fa misy fotoana za hitanao zao miara mifaly amin'ny olona ao ampiasana manao mampimesiny sisa fa misy fotoana tsy tantoko tsony lasa mandeha mitady miditra any amin'ny toilette de any ako za rery am'izay mitomany mafy am'izay hoe Jesosy tam'izany mbola tsy mivavaka miantso Jesosy fe moa tsy ho atao miantso Jesosy daholo ny olona rehefa anaty problème fa ny olona androany tsy hainao miantso an' Jesosy fotsiny fa hainao miteny hoe Jesosy vonjeo de anaradianao de hivavaka am'izay de hanolotra amin'ny fiainako ho anao manontolo de ho vonjen'Andriamanitra ianao fa tsy ny fiantsonao Jesosy na ny fiantsonao hoe amainina sy ny fiantsonao aleloha ny alavitra anao fa ny fanoranao amin'ny fiainanao an'Andriamanitra ny fiovanao lalana de ho ao amin'ny lalan'Andriamanitra zay ny hamonjy ny fiainantsika asa manoatra ny olona eto ambavaka raha nata eto ambavaka raha zay hitondra-bavaka anao fa ianao mihitsy koa mila mivavaka ianao mihitsy ny tena mila mivavaka voaloha zay manosika anao ambavaka fotsiny sisa fa zao mitomany any anatin'ny toilette any hoe Jesosy aiza ny lalakombako
andriamanitra dia mafantatra fetra. Andriamanitra zany tso ampianarintsika mihitsy hoe inona ny atao hoe fetra. Ny atao hoe fetra dia fantatr'andriamanitra hoe ty zavatra tia atreto ty ny mety. Ny mpanamboatra tomobile zao a, ohatra Andriamato André Citroën zao manamboatra ny 3 chevaux dia fantany mihitsy hoe 750 kg a zakany io tsisy olana mihitsy. Tsy mitritra ny chassis an'io a, tsy rovotra ny carrosserie an'io a, tsy miletaka amin'ny tany io raha 750 kg ny atao anatin'io. Fantany zany. Dia matoky izy rehefa latsaky ny 750 kg ary mino fa maka marge ary izy amin'izany fa na une tonne ary ny fantany fa mazaka fa mba hangalana marge tsara tena hoe resaka sécurité dia 750 kg. Fa jerena ny malagasy antsika 3 chevaux antsika age mazaka efa ho ray tonne sasany feno hatrany amin'ny tafo. Fa maninona izy mandeha firy izy tsy manana 3 chevaux mandeha mbola taona zany. Tiako lazaina anao dia zao. Andriamanitra mahafantatra, tsy andriamanitra ny ampianarintsika mahafantatra hoe hatreto ihany ny zakako andriamanitra. Fa andriamanitra mahafantatra. Aiza ny zakan'ity olona ity, aiza ny zakan'ity olona ity. Inona ny ataoko amin'ity olona ity mba hampitodika azy tsy angeny nena lasana bamalala. Misy olona eto. Tena mbola tena anatina tena lavitra n'andriamanitra ka raha io olona io domin'andriamanitra amina problème na 500 000 francs tsy maintsy aloha. Nefa io olona io manana million maro salohany zany dia vita. Misy olona angela lasana bamalala antson'andriamanitra io aminy resaka sakafo tsy misy androany tontolo ny mahatonga azy tady an'andriamanitra ka tsy misy hoanina. Misy olona nge miova fo nahita vola ray hetsy ariary tena niova fo hoe tena tahin'andriamanitra fa inona moa vola ray hetsy ariary andreo olona rehetrarehetra zay manana société ireo. Fa misy olona koa domin'andriamanitra amina resaka miliara anisy vao hitodika amin'andriamanitra. Ka androany dia teny aminao androany ty anao Jesosy. Ny zavatra mitrango amin'ny fiainanao io androany aza manontany ianao inona ny antony izao. Nanompo sampy ve ny ray aman-dreniko? Nisy zavatra tsy nety ve nataoko tany aloha tany? Possible daholo zany. Fa ny tena marina dia zao antson'andriamanitra aminao io. Tsinitsiny io fa antson'andriamanitra aminao. Tsy mahafaty anao io fa fotoany fotsiny ny antso. Mamali fotsiny ny antso ianao. Fa natonga hatrany Babilôna azy ianao any hamonjena anao. Raha manaiky ianao maverina. Dia maherezy ianao. Fa ianao rehefa nividian'andriamanitra ianao tsy hariny mandrakizay zany. Tsy ho hariny mandrakizay zany ianao. Any. Ny olona dia mijery. Efa vonimbonina ny olona. Tafangona ozy izy amely anao ny firenena maro izay manao hoe aoka lamba rakotra izy io. Ohatrany hoe sahala amin'ny hoe efa misy maso maro mijery anao zany dia efa vonina ny anakorakoranao hoe io ny anareo. Io fa nitranga ny eritreretintsika. Efa tsy voafehanao tsiny amin'izao fotoana izao ny olona. Efa manomboka mitady ho hitan'izao tontolo izao fa tena anaty olana ianao. Tsy voafinao tsony. Fa za teteny aminao aza miezaka manafina ny itsony ianao. Aza miezaka manafina ny itsony ianao fa mararika maneza dia mitadavan'andriamanitra ianao. Fa raha ho hitan'ireo olona ireo ianao na ho hitan'ny masony rehetrarehetra ireo aza ny fafambarakanao. Raha mifikitra amin'andriamanitra tsy maintsy hitan'ireo olona ireo koa ny fisandratanao. Beta be ny olona misy olana amin'izao fotoana izao. Misy olana ny Madagasikara dia te-hitsoaka ty andafy. Na misy olana ty andafy dia te-hitsoaka ny Madagasikara. Fa za teteny aminao androany tsy ny fitsoahanao ny zava-dehibe, tsy ny fitsoahanao no vahaolana, fa na hitsoaka olana eto ianao dia misy olana foana ny fahafantarany olana anao na afaka telopolo taona ary. Fa raha eo amin'ny toerana izay mampisy olana anao ozy izy Elisa mahatsiany le lehilahy anankiray izay latsaka tao anaty rano ny lela-pamakiny. Taizany lilatsahany. Tsy maintsy eo amin'izay lilatsahany aloha. Eo ny ampisehoana an'izany. Teto izy le olona. Dia teo no mipoitra le izy. Raha any Madagasikara ianao misy olana, aza miezaka mitsoaka a Madagasikara. Fa any antsoy Jesosy. Any ianao manolo tena. Fa za teteny aminao, fa in'Andriamanitra mampisandratra anao eo amin'ny toerana io izay nahafabaraka anao io. Androany zany na dia kolokolona ary ny fahavalo, faly mihitsy ny fahavalo miandry antsika ho afabaraky. Io amin'ny zavatra ataonao io na ianao manompo an'Andriamanitra tsy mety mihembotra io azy. Efa teneny fianakaviana tao atsika tsy nety namadika anao ohatra tamin'ny taona iny dia manomboka eo ny olona efa manenjika anao efa miandry anao ho afabaraky. Jerena ianao nefa ny olona avy namadika ohatrany mbola metimety ny nataony. Ianao ohatrany arakaraky ny vavahanao sy ny elanao tamin'izao fomban-drazana rehetrarehetra ohatrany nanomboka dia miezaka ny olona efa mivory ny olona hijery ny fahavoazanao. Dia jerena tokoa ny fiainanao ohatrany mankita-bavaka ianao miandry vavaka aiza ihany mararika manezao izy ny tenin'Andriamanitra. Fa na ho tonga hatrany Babilôna raha ny hamonjena anao. I Josefa tany Babilôna tany anatin'ny fonja faraky lalina indrindra. Tany izy no vonjen'Andriamanitra, tany izy no nasanatr'Andriamanitra. Paoly sy Silasy tany amin'ny efitra farany lalina indrindra, tao anatin'ny fonja. Mbola izy no voafatotra indrindra tamin'ny
fatotra rehetrarehetra voafatotra blocage ny tanana sy ny tongony sy ny tenda mbola nasiana mpiambina tena mahery fa tany nisy seholy voninahitr'Andriamanitra ny vavony gadra ray manontolo ny vavony mpiandro fontsy tapaka ny gadra rehetrarehetra raha lasana pavimalana natonga ny ajery natonga ny Babilôna azy ianao vany tsy maintsy amonjen'Andriamanitra anao tsy mifatogavanao any Babilôna ny anodonon'Andriamanitra anao Andriamanitra tsy tahaka ny wifi ka hoe vao manalavitra kely 20 metatra amin'ny trano ianao dia tsy mahazo intsony ny réseau tsy raha lasana pavimalana fa natonga ny Babilôna ianao any amonjenanao dia hovonjen'Andriamanitra ianao fa zao mararika maneza mitedava fifandraisana amin'Andriamanitra aza lany andro ianao aza manjeny ny andro lavy ianao fa vonjeo ny tenanao miazakaza ianao amin'le tilikambo mavonjy ao amin'ny Jesosy Kristy zao ny zavatra toy an'le ten'Andriamanitra ny olona ozy izy aoka miteny manao aoko masotsika hofaly mijery azy andiny faharoa ambin'ny folo ka tsy fantatry reny ny hevitry Jehova na azo ny fisainany ny fahavalonao nge ianao aza tsy mahafantatra ny heritr'Andriamanitra ianao nge zao tsy mahafantatra ny fevitr'Andriamanitra nefa ianao mifandray amin'Andriamanitra ko ny fahavalontsika ve dia hafantatra zay fevitr'Andriamanitra amintsika fa ianao no tokony hafantatra tsy fantatrao nge zay tantanan'Andriamanitra anao za dia mahafinaritra ana foana ty teny anankiray ty tsy teny soratra masina izy ty fa teny anankiray tao an-tranoko tao hatramin'izaho mbola kely hatramin'izaho lehibe dia nahita soratra io foana tao an-tranonay manao hoe Jésus je ne te comprends pas mais je te fais confiance Jesosy tena tsy azoko ny fomba fitantananao fa za matoky anao fotsiny ianao tsy mahafantatra inona no ataon'Andriamanitra fa ianao kosa mahafantatra fa tsy misy anankiray ka mifikitra tamin'Andriamanitra ozy Davida nanao hoe tanora ankehitriny ka antitra tanora taloha antitra ankehitriny fa tsy mbola nahita marina ka nafon'Andriamanitra halleloia ianao zany tokony hafantatra fotsiny tsy fantatro zay tantanan'Andriamanitra fa ny zavatra fantatro tsy maintsy fonjen'Andriamanitra fa ny fahavalonao tsy mahafantatra an'izany ny fahavalonao dia ny anio ihany nijereny hoe potiky ty io fa simba io fa tsy tafarina tsony zay ny fevitry ny fahavalonao fa izy tsy mahafantatra ny fevitry Jehova mombanao zanak'Andriamanitra nge ianao hoe tian'Andriamanitra nge ianao hoe dia verinao moramora amin'Andriamanitra ve ny hitanao afa-baraky zany za mampairy anao androany trakandray ianao manomboka eto trakandray na dia mbola anatin'ny fotoana tokony hampitanondrika azy ianao fa ny olona tsy manana n'Andriamanitra no mitanondrika raha lasana babalala fa inona zavatra hitanao raha mitandrika anao kiraronao no hitanao ao dia ty tany ty no hitanao fa mendrandra ambony ianao fa ho ambony ao misy Andriamanitra miaino anao zao tsy fantatry Jehova ozy izy ka no tsy fantatry reny ny hevitry Jehova na azo ny fisainana fa efa nanango azo tony amboary eo mpamilona izy zara lasana babalala dia teny aminao androany ozy le olona zay hoe raha rato be dehibe loatra ny olana mitraka kivy fa tsy milamina ny anankiray tonga ny anankiray tsy milamina ny faharoa tonga ny fahatelo inona ihany ty zao tsotra fotsiny teneniko azy raha lasana babalala mety efa namafatrano daholo ka mitsika rehetrarehetra reto mino fa efa namafatrano daholo tsika dia rehefa mamafatrano tsika dia gambany ianao mety tsy anao zany hoe alaina ny vovoka ao ambany seza dia rofina dia lasa dre mandeha aterina any anaty poubelle fa ny zavatra ataontsika matetika dia zao angoniny eo ampovoany daholo ianao ngambany fako tsy haiko aloha mino fa ohatr'izay mba famafanao trano famafanao hevitra raha tsy manana aspirateur ianao fa zao angoniny eo ampovoany dia eo amin'izay ny rofina ka Andriamanitra nge anao an'izany koa amin'ny fiainanao alao iangony eo daholo aloha tianao ary ve raha androany ianao manana olana tsy manam-bola ianao androany dia varian'Andriamanitra midrona ara-bola fa raha pitso andray ianao dia misy olana fahavalo hafa mipotra dia raha afaka pisy dia misy dia fa tsy aleonao ve rehefa anatin'Andriamanitra ianao Andriamanitra efa namampanina tenanao fa nao tongany Babilôna aza dia any no amonjenanao alao iangony alao tonga eo fa Andriamanitra manangona andreo ampamilona io fa za matahotra ianao angonin'Andriamanitra eo daholo aloha ny fahavalona izy avy mimpanenjika anao reo inona avy reo zavatra bloqué eo amin'ny fiainanao reo inona avy reo zavatra tsy mety eo amin'ny fiainanao reo alao hipotra eo daholo fa reo amin'izay ny tenen'Andriamanitra tamin'ny andro ny Gideona hoe ataony taka ny famely olona ray fotsiny reo fahavalo rehetrarehetra reo fo an'Andriamanitra reo fa za matahotra reo atambatra Andriamanitra ho anankiray reo dia hoe sorony amin'ny fiainanao aza matahotra ianao fa mitsanganaka miveleza ary ziona zanakavahatra reo fahavalonao reo ianao ihany nge nively anao ataon'Andriamanitra ho tonga eo ampovoany taka amin'ny vary eny ampamilony taka ny amboary eny ampamilony reo dia ho veleziny reo avy eo ianao ihany nively an'ireo avy eo halleloia miaraka amin'ny herin'Andriamanitra aza kivy ianao za dia teny aminao androany ianao io anoritory firenena maro ianao zao mieritreritra mihitsy efa tsisy fahavalo resinao zany tsony eo amin'ny fiainana misy amintsika tena efa tena manary fonony tanteraka mihitsy efa tena lasa mampatahotra anao daholo ny zavatra rehetrarehetra zay miseho mampatahotra anao hatramin'ny zavatra kely indrindra
misy fotoana reny efa mbananana finoana mihoatra n'izany fa ankehitriny saiko be loatra ny olana mazo anao de lasa tsisy finoana tsony ianao de lasa ohatry hoe tena tsy manana tsony ianao fa nytenana hoe za zao ve de ho tafavoaka intsony raha lasa anapavy-malala tehiteny anao androany tsy anangana olona hafa Andriamanitra ho amin'ny fahavalonao io fa ianao ihany no atsangan'Andriamanitra anolotorany io fahavalonao io fa tsy ianao zao tsony fa ianao efa mitafy ny herin'Andriamanitra ianao efa mitafy ny herin'Andriamanitra de ianao nanao an'izany courage ianao maherezy ianao za androany te hampahery raha mbola tsy fantatrao de zao eo amasin'Andriamanitra ianao ziona zanakavavy eo amasin'Andriamanitra ianao ziona zanakavavy malala an'Andriamanitra ianao malala eo masin'Andriamanitra ianao tian'Andriamanitra ianao aza kivy zany aza ario zany tahotrao zany be de be ny fahavalonao am'izao fotoana zao voatidina olana maro be tsy hitanao tsony aiza ny liofatrano aiza ny jirama aiza ny fidiran'ny mpianatra aiza ny saosisaosy aiza ny sakafo aiza ny tiako mbola mitady korotana ny tokantrano misy olana ny asa sisa tsy voatanisa fa za te ampahirenao androandro tsy nisan'ny olana akory tsy ny fifofofony tafodrivotra akory tsy maintsy ampivadika ny sambytelinao fa araka ny teniko taminao hoe Andriamanitra mahafantatra an'io fantatr'Andriamanitra ianao fantatr'Andriamanitra fa tsy tokony apotika anao io fantatr'Andriamanitra fa tsy tokony ampiverin-dananao ny olona zay mitrangy eo aminao am'izao fotoana hoe tsy olana hahafaty fa olana ampitodika sy ampiverinanao amin'Andriamanitra courage na mivoaka ny atsaha ianao na voaka ny olana hoe ny atsaha ianao tsy anatin'ny fiarahamonina tsony ianao am'izao fotoana zao raha lasa napavy-malala Lazarosy de efa niala tamin'ny fiarahamonina tamin'ny fotoana izy maty navoaka teny atsaha nivoaka eny an-tanàna efa napetraka tany an-tsaha efa tonga ny anaty fasana efatrandro raha lasa napavy-malala fa zay ny olona vao nahita hoe misy Andriamanitra afaka manangana olona efatrandro any anaty fasana any efa ny anaty fasana efatrandro any mbola misy tsofina afaka mieno an Jesosy fa any ny amonjena azy na de ho tonga hatrany Babilôna ary any ny amonjena azy androany aiza ny toerana misy anao androany efa tonga any Babilôna hoy izany hoe tenina tonga ty amin'ny fara tena problème efa tena tsy voalamina tsoty efa tena hiditra amina fahafambaraka tanteraka fa any amonjen'Andriamanitra anao afatra aminao zany androany de zao aza velanao hitotsony io fa miteny eto de miteny manao hoe hipetraka hivoaka any an-tanàna ianao hipetraka any an-tsaha ary de ho tonga hatrany a Babilôna azy te aza miandro tsony ianao mbola ho tonga hatrany Egypte ka itoy io Babilôna io ndrao fahafahambaraka tsy afaka ho fafana tsony eo amin'ny fiainanao fa manapa-hevitra ianao ny problèmen'ny olona am'izao fotoana zao tokony samy tafavoaka amin'ny olana ao anatin'ny fotoana fohy daholo ny olona fa ny olona mbola misalasala anatin'Andriamanitra inona moa ny tiako teninao le misalasala ny olona mbola manisy ady-hevitra ny olona mbola manisy limity hoe Andriamanitra ô hiaraka aminao atreto amin'ity faritra ity atreto amin'ity fetra ity fa ny olona anankiray androso de le olona anankiray miteny foana hoe aiza indray ny misy lalana misokatr'Andriamanitra inona ray sitraponao mbola ataoko Andriamanitra inona ray zavatra tokony mbola ataoko Andriamanitra ô fa androsoko zany ary andehanako ho voninahitry ny naranao mampirehantsika ray androany ny fihevitry Jehova de tsy fantatry ny fahavalonao de me anao ny fahavalonao am'izao fotoana zao fa ianao tokony anao ohatrany Abrahama rehefa nyteny Abrahama hoe ay amin'ny heritaona tahaka izao hitrotry zazakely ianao i Abrahama tsy nome fa Sara nome satria Sara nieritreritra hoe zany ve de ho tantely ty za efa mitsahajaza mitsahatra amin'ny fomba mbehivavy fa mbola hiteraka ihany sady nome izy le nome amin'io me tsy finoana fa Abrahama tsy nome fa Abrahama tena nandray amin'izy hoe tena marina zany ataoko amaininy zany izy Abrahama ary de fantatritsika fa nitrotry zaza i Sara androany ny fahavalonao tsy mahafantatra zay fihevitry Jehova ny fahavalonao tsy mahafantatra fa ny zavatra fantany de enao potika ihany efa potika de mipotika fa ny fihevitry Jehova aminao tsy zany fa ny fihevitry Jehova aminao efa mandefa mitanany zay tsy fohy fa mahavonjy izy am'izao fotoana zao de ho tonga ray ny atsaha ianao de eny ianao no vonjendry raha nivoaka ny tanàna ianao de eny ianao no sotomondry fa na de tonga ny Babilôna azy ianao afaka iantso afaka isarika anao avy any any amin'ny tany izenare le zanakadala nge tany tsy hitany sary tany tsony tany lavitra de lavitra fa mbola tonga tany ny feon'Andriamanitra za mino amin'ity androany ity mino amin'ity androany ity fa zao toriteny zao de alefa ny tanan'Andriamanitra aka ny fiainanao hatrany Babilôna de amerina anao de apody indray ny voninahitra ao de anangany indray ny manda eo amin'ny fiainanao de amerina anao ndray avy tany amin'ny tany fampahoriana ho any amin'ny tany fiadanana ka de
fanapa-kevitra avy aminao ny ilaina androany iverina venao anaiky iverina venao fa tadidio fa miankina aminao ny fanapa-kevitra ianao androany afaka manoratra tantara hafa am'izay ny fiainanao manomboka androany ny fiainantsika de boky tsy misy soratra isan'andro san'andro fa itsika ihany no manoratra soratra ao ka androany ianao afaka manoratra tantara vaovao eo fiainanao ampy zay zay fahafahambaraka zay ampy zay zay tsy fisin zay ampy zay zay tena fitaitainana lavy zay ampy zay zay ady matatsaka ranomaso isan'andro zay fa ho avadiko am'izay ny tantara androany raiso jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ekeo ny tanan'andriamanitra miantso anao hatrany Babilôna ekeo ny antso ary rehefa manaiky de tena manaiky vonahitra teo an'Andriamanitra matoka fa voarainao zany tenin'Andriamanitra any de aza kivy a fa tsy isan'ny olona mbola arian'Andriamanitra zany ianao ny tena marina isan'andro Andriamanitra manangana olona foana hiantso antsika zay mbola lavitra mbola fotoana zao fiverenana mbola fotoana zao ahafahana miverina na lasa tany Babilôna azy ianao na tahaky ny ahoana ny degré an'ny fiverenan-dalanao fotoana mbola fiverenana zao ary rehefa tafaverina de mety zao tahaka an'ilay vehivavy anankiray ilay nitenenin Jesosy hoe za koa tsy manameloka anao fa am'izao sisa izao aza mamita intsony mahereza de voninahitra an'Andriamanitra dia antsika Jesosy matoka fa mbola eo netindray antsika tsy ho ela rehefa raha mbola tsy tonga eny amin'irao lanitra Jesosy de mahereza daholo ny tompony ombantsika tsirairay avy alleluia amen